Tamin'ity androany ity ihany koa dia nanateraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny avy amin'ny Ankolafy Ravalomanana. Ity Ankolafy ity moa izay manamafy trandy ny fanohanany ny fanelanelanana izay ataony FFKM. Manamafy ny fanohanana ny fanelanelanana nataon'ny FFKM amin'ny parlementaire avy amin'ny Ankolafy Ravalomanana. Everin'izy ireo fa tsy misy afa-tsy ny FFKM ihany ny vahaolana manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena. Zay koa dia miantso ny herivelona rehetra eto Madagasikara na io sokajininina ma fikambanana misy azy dia miantso zahay mba hanohanana ny fanelanelanana ny fampihavanana ataon'ny FFKM hivoana amin'ny krizy. Zahay koa dia miangavy ireo mpanelanelanareo mba hanaja izay soatoavina malagasy zay ka hankatoro tanteraka ny fampihavanana izay ataon'ny FFKM. Ny filoha-hevitry ny CT Zafilasy Stanislas kosa dia niresaka mikasika amin'ny fanapa-kevitra navoaka ny CES izay tsy pahan'ny Ankolafy Ravalomanana ny fikitihana amin'ny fanapa-kevitra teo aloha ary nanilehana ny kandidato anan'izy ireo dia Ramatoa Lalo Ravalomanana. Aminay araka ny voalaza ombenimbeny hoe ny didina avoaka ny CS dia tsy azo ivalozana. Nisy ny didina avoaka ny CS voalohany iarantsika mahita zavaniseho navoaka ny CS faharoa. Voaka indray le CS faharoa hoe tsy azo ivalozana ny didina avoaka ny CS manomboka eo. Dia mazava ho azy fa eto amintsika eto Madagasikara dia saribakolony mpanjanatany ary mbola manjaka eto zany hatramin'izao. Ny parlementaire avy amin'ny Ankolafy Ravalomanana izay nilaza fa tsy hitaza-potsiny fa nanateraka hetsika tsoatsy. Fa ny hetsika dia tsy maintsy hetsika ny Ankolafy Ravalomanana. Ny tanjona tsy ny hoe fanonganana izy atsony moa naongana eo zany fa ny tanjon'ny Ankolafy Ravalomanana dia ny hoe isy fifidianana malalaka, madio, tsy anilehana na iza ary ao anatin'ny apaisement zany hoe vita ilay fihavanana voalaza teo dia mipetraka tsara zay fifidianana zay fa tsy hiverina tahaka ny Egyptsika sanatrian'izany no hoe vao vita kely ny fifidianana dia hitranga indray ny fanonganam-panjakana na ny hetsika an-dalambe. Momba ny tety antom-pifidianana izay navoaka ny senitra dia nametraka ihany mety tsy hantanteraka indray ny tety antom-pifidianana ireto parlementaire ireto. Tsy vao voalohany hoy izy ireo namoaka tety antom-pifidianana vao mela misahana amin'ny fifidianana.